mana isan'andro fandaharana atolotry ny fikambanan'ny mpiara-mamaky ny baiboly eto Madagasikara. Aminao lalandavana ny fahasoavan'ny tompontsika. Tonga eto ny fotoana izay arahantsika misakafo ny mana isan'andro ndray isika, ary misaotra anao manaiky hiaraka mihinana izany tenin'Andriamanitra izany. Misaotra an'Andriamanitra isika ry havana fa mampahery antsika ny tenin'Andriamanitra, indrindra ny Salamo ny vakintsika rehetra sy ny donintsika tato ato, dia Salamo nataon'ny Davida izay fantatsika rehetra fa lehilahy nanjaka teo amin'ny Israely nandritra ny taona maro ary manana atraikefa mahagaga amin'ny fiarahany tamin'Andriamanitra. Anio sika dia hamaky indray Salamo mbola nysoratan'i Davida ihany koa, Salamo 150. Nefa alohan'ny hamakintsika izany salamo izany a, dia tsara raha mbola miara-mivavaka aloha isika. Ivavaka isika. Andriamanitra, raha naiza any an-danitro, raha ny marina dia tsy ampy ny teny hoentinay misaotra anao, hoentinay mankalaza anao, hoentinay manome voninahitra anao noho ny tombontsoana nanay manana ny teninao eo ampelatananay. Misaotra anao zahay Tompo, midera sy mankalaza anao zahay Tompo, manome voninahitra anao zahay Tompo, fa lehibe dia lehibe ny fitiavanao. Ankalazaina ny eny anaranao, ho deraina ny eny voninahitrao. Misaotra noho ny teninao zay teny fiainana, ary mangataka aminao zahay mba tena ho tanteraka aminay tokoa ny mahateny fiainana ny teninao, araka ny teny nambaranao Jesu Tompo, hoe ny teny zay lazaiko aminareo dia fanahy sy fiainana. Itena tondray ahy mba hovao anay ny teninao Andriamanitro, mba ho voninahitrao ny fahavelomanay zany ihany no etahetanay hanome voninahitra anao amin'ny fiainanay manontolo. Ho tanteraka ny izany satria ny fanahinao no hahatonga ny teny ho fiainana ao anatinay. Amin'ny anaran'i Jesosy Tomponay nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Salamo 150, andinin'ny voalohany hikatra amin'ny andinin'ny fahavalo. Vakintsika amin'ny anaran'ny Tompo izany. Henoy ny fitarainako Andriamanitro, tandremo ny fivavako, any aparan'ny tany ny etsoko anao raha reraka ny foko. Ento aho ho any amin'ny vatolampy izay avoka tsy tratro, fa ariko ianao stilikambo mafy andosirako ny fahavalo. Aoka hitoetra ho an-tranonao mandrakizay aho, aoka hialoko ao ambanin'ny fanombanin'ny elatrao aho, fa ianao Andriamanitro efa nandre ny voadiko, efa nomenao ahy ny lovan'izay matahotra anao. Halavao ny andro ny mpanjaka, aoka mitaona ny ahatratra ny taranaka maro, aoka hitoetra ho anatrehan'Andriamanitra mandrakizay izy, famindrampo sy fahamarinana no tenireo hiaro azy. Ka dia izany no ankalazako ny anaranao mandrakizay mba hanefako isan'andro ny voadiko. Ray masino manamasinana amin'ny fahamarinana, fa ny teninao ny fahamarinana. Ity salamo ity ry havana, ny mpandinika dia milaza fa salamo fangatahan'ny mpanjaka efa nandositra mba hampidin'Andriamanitra indray. Fa nga misy mpanjaka nandositra? Eny tompoko, izy mpanjaka nandositra io ny mpanoratra ihany, Davidy zany. Fa ahoana ny zavanisy?
ny tsomotaminy eneny zanany, ny tsomotaminy Absaloma zanany. Zavatra hita dia io Absaloma zanany io dia tena ratsy fanahy tany amboalohany, satria nandoto ny anabaviny Tamara no anarany. Tsirairainy aminy manko izy io. Tatoriana rehefa afaka nody any izy de ny fetsy nanambitamby ny olona azonareo vakina ao amin'ny Samuela faharodiko fahatelo ambin'ny folo any tantarany. Nanambitamby ny olona teo izy satria teanjaka isoloan'i Davidy izy, ary ny afaka efa taona tamin'izany fanambatambazany olona izany a de ny tiony tamin'i Davidy izy, ary nanandra tena ho mpanjaka tany Hebronna. Ary dia natsangan'ny olona ho mpanjaka tany Hebronna izy, Davida nefa tsy te hiady. De inona nataon'i Davida? Lasa nandositra izy. Amin'ny andininy faefatra ambin'ny folo amin'ny Samuela faharotoko fahatelo ambin'ny folo de niteny Davida hoe mitsanganaka andeha tsika andositra. De nandositra ny tavany Absalôma izy, ary tao anatiny zany fahorintsaina izany, tao anatiny zany fahorintsaina hoe ny zanany miodina aminy, ny zanany no manao herisetsa maka ny toerany izy mbola veloleo, de voatery nandositra izy satria tsy te hiady tamin'njanany izy. Tao anatiny zany no nahatonga azy nanoratra izao salamo izao. Ka zay ho jerentsika eto de ny hoe fanontaniana anankiray aloha no alay ovalintsika hoe amin'izao vavaka nataon'i Davidy zao, amin'izao toetrany Davidy zao, misy toetra tsara tokony alainy tahaka ve? Mazava loatra fa misy izany. Ny voalohany amin'ireny dia ny fitiavam-bavaka. Henoy ny fitarainako, Andriamanitro, tandremo ny fivavako. Zavatra anankiray izay mampiavaka ny fiainan'i Davida ary tokony fiainan'ny mpanaradiana tompo Davida raha teo moa de mpanjaka zay araka ny fon'Andriamanitra. Rehefa nolavin'Andriamanitra Saoly de nilaza tamin'i Samuela, Andriamanitra hanositra ny Davida ho mpanjaka, ary zao ny fitenin'Andriamanitra ny aminy hoe mpanjaka araka ny foko. Zary hoe mpanjaka tokony alaintsika tahaka mihitsy amin'ny toetrany maro, ary ny ray amin'ireny eto dia ny fitiavam-bavaka, ny firesahany amin'nytra amin'ny antsipiripiainany rehetra. Henoy ny fitarainako, Andriamanitro, tandremo ny fivavako. Fitiavam-bavaka. Mba manao ahoana ny fitiavantsika vavaka? Hatrany parantany ozy ny tsokoanao satria reraka ny foko. Asa ny tiany lazaina amin'ny hoe amparanontany io, angamba nandositra nankany lavitra mihitsy izy efa tonga hatrany amin'ny fetran'ny faritanin' Israely angamba? Fa nandositra moa izy, ary marina fa tsy voalaza daholo hoe tarina tarina tarinina nosoirany. Fa mahatsiaro Davida hoe tena voatery niala an' Jerosalema izy, nandositra niala tao izy, lasa tany amin'ny sisy tany mihitsy angamba izy, nefa nandeha tonga tany azy izy tsarony fa reraka ny fony. Ahoana moa tsy horeraka ny fo? Zanakao nateraka ao zao no miodina aminao, de ataonao ahoana nefa ny iady aminy? Raha ho rafitra aza ny ady, de ataonao ahoana ny hamono ny zanaka nateraka ao? Tsy zaka ny Davida zany, reraka ny fony. Fa manahoana kosika indraindray raha mba isika moa niaran'izany zavatra ny aretany Davidy zany? Inona ny atao? Miantso an'Andriamanitra, mivavaka amin'Andriamanitra, mitaraina amin'Andriamanitra. Ray izay fitiavam-bavaka. Inona koa no zavatra anankiray izay toetra tsara tokony alaintsika tahaka? Ny firaiketan'ny fony amin'Andriamanitra. Ny andinin'ny fahaefatra sy ny andinin'ny fahadimy de zao ny vavaka nataony hoe: aoka io toetra ho an-tranonao mandrakizay aho, aoka hialoka ao ambanin'ny fanomban'ny elatra ho aho, fa ianao Andriamanitro efa nandeha ny voadiko, efa nomena ho ahy nolovan'izay matahotra ny anaranao. Aoka hitoetra ao an-tranonao mandrakizay aho. Aoka ho fantatsika ry havana fa amin'ny fotoana izay hanoratan'i Davida de mbola tsy misy anie ny tempoly, mbola tsy nisy ny tempoly, satria Solomona zanany
no nanangana ny tempoly atao hoe tranon'Andriamanitra. Nefa Davida dia efa mahalala sahady ny hoe mitoetra ho an-tranon'Andriamanitra, mitoetra eo anatrehan'Andriamanitra, miraiki-po amin'Andriamanitra, mialoka eo ambanin'ny elatr'Andriamanitra, mitoetra eo anilan'Andriamanitra. Tena tsy zakany Davida mihitsy zany hoe ho lavitra an'Andriamanitra zany, tsy zakany fony Davida mihitsy zany. Ka amin'izao izy mandositra izao na ny ampandosirana azy izy, de zao ihany ntsarony hoe aoko tahaky ny ao an-tranonao aho Andriamanitra, oka ho ao hanatrika ahy ianao, ny elatra ao no homba ahy. Tsy mandositra an'Andriamanitra Davida amin'ny fotoanany zay ahitany zava-manahirana. Ny filazana eto de hoe hitoetra ao an-tranonao mandrak'izay aho, ny dikan'izany na sahirana aho na tsy sahirana aho, de oka ho ao an-tranonao aho Andriamanitra. Manjana manko hiavana dia mandositra ny tranon'Andriamanitra isika. Rehefa tratry ny ady sarotra, miala amin'ny tranon'Andriamanitra, miala amin'ny fialofana amin'Andriamanitra, fa lasa mitady alokaloka ny naninaninany, mitady famonjena any amin'izao tontolo izao, miazakazaka mankany amin'izay tsy Andriamanitra akory. Ary motsy zany no ve ny mahatonga ny Andriamanitra hafa izay any amin'ny tendrombohitra sy any an-doasa mahatonga ny olona hijery horoskopy isan'andro san'andro? Inona moa ny mahatonga ireny? Rehefa misy zavatra mampitahotra, misy zavatra manahirana, dia any no mila vonjy miala ao amin'ny tranon'Andriamanitra. Ny sasany ray milamina ny fiainana, mitombo ny arena, mitombo ny voninahitra, dia manjary miala ao amin'ny tranon'Andriamanitra, miala eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra, ka manao zavatra mifanohitra amin'ny tenin'Andriamanitra. Dia tahaka ny tsy ao an-tranon'Andriamanitra intsony, tahaka ny tsy hitan'Andriamanitra intsony, fa lasa manara-po amin'ny fahafinaretan'ny nofo, na amin'ny halatra zany, na amin'ny fijangajangana zany, na amin'ny fampanaranam-po ny tena araka ny nofo izany, miala eo anatrehan'Andriamanitra. Tsy zany anefa mitoetra ny Davida, fa ny an'ny Davida dia izao: naory aho na sambatra aho, hitoetra eo an-tranonao aho Andriamanitra. Izany ny faniriko hoe hialoka eo ambany elatra ao amin'ny fotoana rehetra. Toetra tsara tokony alay tahaka amin'ny toetra ny Davida zany. Ny zavatra zay mbola hodinitsika ihany koa dia ny hoe inona marina re nangatahan'ny mpanoratra, inona ny zavatra nangatahany? Hitantsika fa nangatahany etaetana nilazaintsika hoe toetra tokony alay tahaka dia ny hoe hoeo anatrehan'Andriamanitra mandrakariva, zany no toetrany tia miara-miaina amin'Andriamanitra, hanitra nangatahany mihitsy ny hoe Andriamanitra aoka re, aoka mihitsy ahy toetra ao an-tranonao, aoka tsy hiala ao an-tranonao aho, aoka hialoko ambanin'ny elatra ao aho. Zao koa nefa ny zavatra hitantsika nananany ny fahatokiana an'Andriamanitra, natoky an'Andriamanitra tanteraka izy. Reto no filazany momba an'Andriamanitra ny andinin'ny fahatelo, ozy amin'ny andinin'ny fahatelo hoe aroko ianao. Ny andinin'ny fahefatra, aoka hitoetra ao amin'ny aloka, hialoka ao ambanin'ny elatra ao aho mandrakzay. Andriamanitra zany aminy no arony, tilikambo fiarovana ho ahy ianao izy, fiarovana mafy handosirako ny fahavalo, fialofako ianao, fiarovana mafy ho ahy ianao, manana elatra hialofako ianao. Izany ilay Andriamanitra, Andriamanitra amin'ny Davida. Manana an'izany fiarovana mafy ho azy izany ianao, raha misy fahavalo, na misy fanenjehana, na misy zavatra mitranga, aiza moa ny mba hialofanao? Aiza ny mba fiarovana mafy ho anao? Jehovah ianao no aroko. Eto ry havana, dia tsara ihany no mbola manamafy amintsika mianakavy, fa na amin'ny fiainanao manokana, na amin'ny fiainan'ny mpianakavianao, na eo amin'ny fiainan'ny firenentsika, dia tokony indrindra indrindra isika kristianina, dia tokony isika tahaka ny Davida, isika kristianina ho iaho, dia tokony hilaza sy hanambara mpiarabelona amintsika, na ao an-tokantrano zany, na ny ampiasana zany, na eo amin'ny fiarahamonina zany, dia tokony hanambara isika hoe aoka re tompoko, tsy hitady mpiaro hafa isika afa-tsy Jehovah irery ihany.
oka re tompoko, miangavy atsika zahay noho ny tenin'Andriamanitra. Aza milaza olo kafa na zavatra hafa na iza ho mpiaro atsika ivelan'Andriamanitra, satria raha ohatra ka misy mpiaro hafa ivelan'Andriamanitra dia manjary Andriamanitra zany izany mpiaro atsika zany. Voasoratra hoe Jehovah hiaro anao. Na mivoaka na miditra hatramin'izao koa mandrakizay, ko raha Jehovah nefa manome toky zany, nahoana ny mbola hitady mpiaro hafa? Nahoana? Inona ny antony? Raha mbola mitady mpiaro hafa ivelan'i Jehovah isika, dia mitsipaka ny mahampiaro tokana an'Andriamanitra. Fa manangana Andriamanitra hafa isika, ninoninona filozofiantsika, na inona fanazavantsika hoe mpiaro, de milaza amintsika rehetra aho fa manohitra ny tenin'Andriamanitra hoe Jehovah no miaro anao na mivoaka na miditra hatramin'izao koa ho mandrakizay. Ny anankiray koa zay tsara ho hitantsika eto de ny hoe ny zavatra nangatahin'ny Davida. Lazany ato hoe ho lavo andro any ny mpanjaka, raha mijerintsika amin'ny andininy fahaenina, halavao ny andro ny mpanjaka, aoka ny taonany hahatratra ny taranaka maro. Iza moa io mpanjaka io? Izy ane io e, izy ane io e, izy io mpanjaka io. Ary de ho isika hoe moa ve azontsika tao ny mivavaka tahaka izany hoe halavao ny andro ny mpanjaka Andriamanitro? Ady hevitra be eto amin'izao tontolo izao ry havana, ny amin'ny fanjakana, ny amin'ny manam-pahefana, ny amin'ny mpanjaka. Fa ny kristianina de tsy tokony ady hevitra ny amin'izany, satria isika kristianina de manaiky fa voahositr'Andriamanitra ny mpanjaka araka ny testamenta taloha. Hanitra na hatonga ny Davida, na de efa voahositra ho mpanjaka aza Davida, nanenjika azy Saoly, efa hitantsika tany aloha zany, nanenjika azy Saoly. Ary rehefa nanenjika azy Saoly, nanao zay hahafaty azy mihitsy aza Saoly. Izao nefa tamin'ny fotoana anankiray tao anjoy Davida, ary azony natao mihitsy ny namono any Saoly, satria nataon'Andriamanitra rendriky ny toromaso Saoly sy ny miaramilany maro be teo ambavazoy. De nitsaitsaika niala avy ao anjoy izy, ny namany nanao azy hoe asio am'izay, vonoy am'izay. Fa zao ny teniny, sanatrio izy tsy kasitanana ny voahositr' Jehovah. Tetia Andriamanitra nefa nanositra azy. Raha tian'Andriamanitra ny anala azy eo, tsisy dikany amin'ny akory ny manala azy eo. Voahositr'Andriamanitra io, Andriamanitra ihany manala azy amin'ny toerany. Ny Romanina toko fahatelo ambin'ny folo de manambara fa ny manam-pahefana de mpanompon'Andriamanitra izy ireo. Ka na izy izy na izy izy, mpanompon'Andriamanitra izy matotongeo, ary matony eken'Andriamanitra ho tongeo izy. Manana ny programany am'izany Andriamanitra, ka tsy anjarako ny miady amin'Andriamanitra hoe nahoana no io no apetraka hoe ho tompo. Tsy anjaran'ny kristianina mihitsy zany, tsy anjarany zany. Fa ny anjaran'ny kristianina de mivavaho an'ny mpitondra anareo mba hiaina anareo amin'ny fiadanana. Anjaran'ireo mpitondra ireo no mikatsaka fiadanana ho an'ny vahoaka raha kristianina ihany ko izy. Romanina toko fahatelo ambin'ny folo andiny voalohany hatramin'ny fahaefatra ny manambary zany. Anjarany ny mikatsaka fiadanana ho an'ny vahoaka. Raha tsy manao zany izy, de Andriamanitra zay nanaiky ny ahatonga azy eo am'izany toerany zany no hitsara azy rehefa miala teo izy na amin'ny andro farany. Anjaran'Andriamanitra no mitsara azy. Raha misy zavatra ataony, azoko ataony mananatra azy, miteny aho. Raha marina ohatra hoe mitaona ny olona ho any misampy izy, na mitaona ny olona hanao ny zavatra tsy akasitran'Andriamanitra izy, azoko atao no miteny zany. Raha tsaroko fa tokony ataoko zany, azoko atao no miteny zany. Arak'izay anirahan'Andriamanitra ahy, azony kristianina atao no miteny zany. Raha misy zavatra hitaprofo fa mbola manao zao izy nefa tahakan'izao, azo atao no miteny zany, satria ny tenin'Andriamanitra milaza hoe mifananara. Indrindraindrindra raha kristianina ianao ka manana toerana akaiky ny olona ambony tahaka zany, ka mahita zavatra tsy mety manohitra tenin'Andriamanitra, adidinao kristianina ny milaza ny marina amin'ny mpitondra zay eo anilanao. Adidinao kristianina zany, manambara anareo kristianina rehetra zay manatoerana rehetra any ho any, mety misy olona mpiara-miasa aminao olona ambony, ary mba olona ambony ko ianao zany, aza manao hoe aka sao de manao an'izao izy, sao de raha kristianina ianao, aza matahotra ny anambara hoe zao ny tompony lazain'ny tenin'Andriamanitra e. Ka raha manao zao tsika tsy mety,
kristianina ianao adidinao zany ny manambara anao didinao fa ny manery tsy andraikitrao zany fa ny manambara kosa raha hitanao fa mandeha makany amin'ny lalany ratsy fanahy izy nefa tsy miteny ianao de adinin'andriamanitra aminao ny rany raha sanatria raha sanatria ka maty amin'ny alehan'ny ratsy fanahy tsy manery sika manambara kosa mivavaka ho an'ny mpitondra Davida ary to mivavaka ho an'ny tenany izy eto ny zavatra iriny koa nefa ny amin'ilay mpanjaka de ny hoe raha ohatra ka alavan'andriamanitra ny androny ny zavatra zay ataony raha tahin'andriamanitra izy de izao hankalaza ny anaran'andriamanitra mandrakzay izy ary anefa ny voadiny isan'andro izany ny vavaka zay ataony ho an'ny manam-pahefana ho an'ny mpanjaka marina fa ny tenany mivavaka ho an'ny tenany izy io izaho ny mpanjaka fantatro zany andriamanitra io zanako io iabsaloma io io aneka miodiny izy fa mbola izaho ny mpanjaka vohositra ao fantatra Davidy zany zaho nefa tsy te hiady amin'io mpiodina io zanaka nateraako rahateo io tsy te hiady amin'io aho hoy Davida fa izaho ny angatahako aminao andriamanitra arovy aho alavao ny androko aoka ho eo anilanao mandrakariva aho mba azaoko mankalaza ny anaranao mba fantatrareo moa ny faran'ny tantara raha ny tantara ny absaloma anjerena da ti aorina nampalahelo fa maty ny sarinikotra tamin'ny hazo ny volo ny absaloma ary de nisy miaramila namono azy mitomany Davida raha maty tahaka zany ny farany absaloma satria nisy miaramila niaro an'ny Davida Davida tsy nanome baiko hoe mandahanaka vonio i absaloma fa andriamanitra no namaly ny absaloma amin'ny fiodinany tamin'ny rainy ry havana malala ny zava-dehibe de ny mivavaka ho an'ny mpitondra ary eto aho de ti ampirisika atsika kristianina arak'izao tenin'andriamanitra izao mba hahay mivavaka ho an'ny mpitondra firenena isika ho an'ny manam-pahefana eo amin'ny faritra zay misy atsika ho an'ny manam-pahefana eo amin'ny firenena zay misy atsika anjarantsika kristianina no mivavaka ho an'ireny mpitondra ireny tsy anjarantsika ny mankahalana iza na iza tsia tompoko ao raha vao manana fankahalana ianao de tsy tenin'andriamanitra zany nao anatinao ao satria tsy manana olona tokony hankahalaina isika na iza na iza isika kristianina didiny tompo amintsika de fitiavana tiavana de ny fahavalonareo aza ho izy na de reo olona mitsanganao fahavalonareo aza tiava azy reny ianareo nahoana no ti azy reny isika ry havana satria zao na inona faharatsiny akehitriny matombo ola velona izy de satria mbola tsy sitrak'andriamanitra ny hafatesany fa ny elany amin'ny lalany ratsiny mba ho velona izy ndraindray mako ny tsy fitovikevitra na eo amin'ny setra politika zany na eo amin'ny setra ny fivavahany zany de mahatonga ny olona sasany hankahalany sasany zay tsy mitovy hevitra aminy ny kristianina tsy tokony hanan'izany toetsainy zany tsy anjarantsika ny mankahalana iza na iza ny hany fahavalontsika de ny devoly ka raha mangalatra azy lay olona tsy lay olona mangalatra no atsanantsika ho fahavalo fa lay devoly manesika azy angalatra ka mahatonga antsika hitory ny filazantsara mba ho afaka am'izany gadra ny devoly mampangalatra azy zany izy de hoy ianao hoe zany fitory teninao zany pastera to zavatra nofinofo zany ianao zany tsy nofinofo tompoko fa baiko nomeniny tompontsika raha kristianina ianao ny hotiava tiavana de ny fahavalonareo azy mivavaho an'izay manentsika anareo mainka moa fa raha manam-pahefana fantatra ao ekenao fa ny fahefana zay misy de eken'andriamanitra matoa misy ary rehefa tonga eo am'izany toeran'izany le olona andriamanitra no anadina azy amin'ny hoe raha afaka efa taona anika ho adinin'andriamanitra aminy ny fahefana nomen'andriamanitra azy e satria zao voafetrany hoe efa taona izyny eo na dimy taona izyny eo rehefa afaka zay ka miala teo izy andriamanitra zany nanome azy zany fahefana zany no anadina azy hoe ahoana ny nampiasanao ny fahefana nampindramiko anao ary na tsy eto tany aza no hadinin'andriamanitra ny am'izany izy hadinin'andriamanitra ny am'izany izy rehefa tonga ny fotoana tsy maintsy tsarana ny zava-miafina rehetra zay natao na ny soa na ny ratsy eto ary reo ny torohevitra vitsivitsy raisintsika avy amin'ny toetra ny Davida tokony alay tahaka fitiavam-bavaka fahatokinan'andriamanitra
firaiketam-po amin'andriamanitra, fanekenan'andriamanitra ho aro ho tilika amin'ny fiarovana, hitoetra ho nilin'andriamanitra mandrakariva, hivavaka ihany ko hoan'ny mpitondra mba homen'andriamanitra fahendrena ny mpitondra mba hahatonga azy ho tena mpanompon'andriamanitra mandrakizay sy ankalaza an'andriamanitra. Hoy izany ny eny manam-pahefana mandreza ho afatra izao, olona vonina ankalazan'andriamanitra, ahatsiaro tena fa mpanompon'andriamanitra, hanasoany vahoaka ka de ho sambatra ny firenena manana mpitondra mahatsiaro tena ho mpanompon'andriamanitra, hanompo ny vahoaka, hanao izay ahasoany vahoaka. De ho voninahitr'andriamanitra ny i Madagasikara manana mpitondra tian'andriamanitra. Ivavaka isika. Misaotra anao izay andriamanitra ho noho ny teninao nomenao anay androany. Mampahatsiaro anay ny toetra ny Davida, ilay tia vavaka, manana fireketam-po tanteraka aminao, ka na de nienjehny zanany aza tsy nisaraka taminao, na de nitandondoza amin'ny fiodinany zanany aza de nivavaka taminao. Andriamanitro, mangataka aminao koa zahay ho an'ny mpitondra anay, mba ho mpitondra matahotra anao no mpitondra ny Madagasikara, mba iedana ny vahoaka ary aza honay mankalaza ny anaranao. Ho mpitondra manome voninahitra anao anie ny mpitondra ny Madagasikara, na inona toerana misy azy, amin'ny anaran'i Jesosy Tomponay no angatana izany. Amen. Mana isanandro fandaharana natolotry ny fikambanan'ny mpiara-mamaky ny Baiboly eto Madagasikara. Raha nahalinanao izany fampianarana izany dia azonao atao ny mividy kasety na CD izay azo komandina ao amin'ny fivarotam-boky ny fikambanan'ny mpiara-mamaky ny Baiboly, Totobato Ranavalona voalohany Antananarenina, BP 4085 Antananarivo Rakaminzato.